Sardine Trésor mitondra tsiro amin'ny fiainantsika isan'andro manolotra anao ny vaovao. Sardine Trésor amin'ilay tiako be. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation, Soka Vitre manolotra anao ny vaovao. Soka Vitre, très sincèrement à votre service. La couche molle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Couche molle fixe manolotra anao ny fampalalam-baovao. La 4G Batelma vous présente Ny vaovao. Tsy voafeny fianakiny aretina pesta eto Madagasikara. Tsy ampy ny fanomezam-baovao vokatry ny fifaniliana andraikitra eo amin'ny tompona andraikitra isan'ny tokony. Misy avorivory vokatra izany ny fiarahamonina amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Tsy mbola novalian'ny fanjakana ny fangatahany CENI amin'ny famoahana ny fomba ofisialy ny datim-panjakana. Raha ny fanazavan'ny filohan'ny CENI androany, miandry an'izay hatrany izy ireo vao afaka miroso amin'ny fikarakarana rehetra. Tsy nisy resaka tato ato ny mikasika ny raharaha Claudine Razaimamonjy. Sarotra ny fanatanterana ny fanadihadiana lalina mikasika ny raharaha mahavoaroroy azy raha nambarany teo anivon'ny Bianco. Ahitana vokany ny fiara-miasa ivelany eo amin'ny fampandrosoana ny faritra sy ny commune mihoatra ny fanampiana avy amin'ny fanjakana ho azy ireo raha ny fanadihadiana natao. Sarotiny kokoa ireo vahiny amin'ny fampiasana ny volany raha toa ka tsy hita kosa ny ataon'ny fanjakana malagasy eto amintsika. Eo amin'ny maresaka iraisam-pirenena, lehilahy iray mpitambola 420 taona, io no nanao ny fitifirana tao Las Vegas ny alahady fo alatsinainy teo. Tafiakatra 720 ireo namony ainy nandritra izany. Ary ao vetrany ary ny andindiny ny makasika ireo. Finaritra tompoko lasy sy tompoko vavy manasana anaraka ny fampalalam-baovao Golo TV hatramin'ny faran'ny anibontsika ny vaovao. Tsy mbola nivalian'ny fanjakana ny fangatahany CENI amin'ny famoahana amin'ny fomba ofisialy ny datim-pifidianana. Raha ny fanazavan'ny filohan'ny CENI tamin'ity androany ity, miandry an'izay hatrany izy ireo vao afaka miroso amin'ny fikarakarana rehetra. Michel Arnardo. Ray volana izay no nangataka ny famoahan'ny fitondrana ny datim-pifidianana ny avy eo anivon'ny CENI. Raha ny fanazavan'ny filohan'ny CENI androany, tsy mbola nizavaliny avy amin'ny fanjakana hatreto ny firosoana amin'ny fikarakarana rehetra izay miankina betsaka amin'izay datim-pifidianana izay. Izay dia miandry ny anona satria izay nge hatreto tsy mbola manana fahefana hamoaka ny datim-pifidianana efa tolo-kevitra ny anay dia hita eo ahoana ny fomba andraisan'ny mpitondra fanjakana izay zavatra. Tombon'ilay izy dia tsotra fotsiny ihany hoe ny CENI manatotosa ny zavatra rehetrarehetra manodidina amin'ny fifidianana, tsy rariny vera ohatra ka izy no manapaka ny datim-pifidianana. Hatreto aloha izany tsy mbola mamaritra izay ny fitondrana ary tsy mbola nisy ihany koa ny valin'ny tolo-kevitra narosiny CENI. Na izany aza nefa efa manomboka ny fikarakarana ny fifidianana, ohatra amin'izany ny fahatongavany ny solitena ny firenena mikambana teny amin'ny CENI, nanao fitsirihana ary amoaka tombana ihany koa amin'izay fizotry ny fanomanana ny fifidianana izay eto Madagasikara. Ny fangatahan'ny fanjakana malagasy moa zany dia hoe mangataka ny assistance ny Nations Unies tsika amin'ilay processus électoral izay ho avy. Dia izy zany olona solitena ny secrétaire général ny Nations Unies mijery hoe aiza ho aiza ny fomba fipetraky ny processus électoral amin'izao fotoana izao. Mijery eto amin'ny CENI sy mijery ny manodidina rehetrarehetra hoe aiza ho aiza ny évolution an'ilay processus mba ahafahan'ny Nations Unies manaraka sy miappuie an'ilay trangan-javatra izay mitranga eto amintsika. Ny aleka misy izao no ivoaka izay tomba nataon'ny firenena mikambana izay mikasika ny processus électoral eto Madagasikara. Raha tsy ahivina, 320 sy 300 andro no fotoana ilain'ny CENI ahafahana manomana antsakany sy andavany ny fifidianana ho an'ny taona 2024.
Manohana sy manampy an'i Madagasikara ny Kore Atsimo amin'ny fikarakarana ny fifidianana amin'ny taona ho avy. Tokony hangarahara sy alalaka ny fandraisana anjara amin'izany hoy ny masivoany. Miasa sy monina eto Madagasikara. Io ny nasaina. 7 taona izay no ny fandraisan'i Madagasikara sy Kore Atsimo. Lafiny maro no isehon'izay fiara-miasa izay eo amin'ny rotota. Eo amin'ny lafiny fifidianana, efa nanampy an'i Madagasikara ity firenena ity tamin'ny fifidianana filoham-pirenena farany teo. Ary mbola hanampy an'i Madagasikara hatrany i Kore Atsimo amin'ny fifidianana amin'ny taona ho avy. Ilaina hoy ny masevoiny tamin'ity androany ity ny fangararahana mialoha, mandritra ary aorian'ny fifidianana. Tokony halalaka ihany koa ny firotsakofidina raha ny fanazavana azo. Voilà, oui, pour la dernière élection présidentielle. Nanohana sy nanampy tamin'ny fikarakarana ny fifidianana filoham-pirenena sy solombavambahoaka farany teo izahay koreanina. Mbola eo ihany izahay amin'ny fifidianana ho tanterana amin'ny taona ho avy mba hizotra tsara izany, anjakan'ny mangarara ary andraisan'ny rehetra anjara amin'ny taona ho avy. Ouverte de l'élection présidentielle l'année prochaine. Arak'izany, isan'ireo firenena mitaky ny hanaovana ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny taona ho avy ity firenena ity. Nankalazaina tamin'ity androany ity ny fetim-pirenen'i Kore Atsimo. Tsy voafeny fianaky ny aretina pesta eto Madagasikara, tsy ampy ny fanomezam-baovao vokatry ny fifanilana andraikitra eo amin'ny tompony andraikitra Isatsokajana. Misavorivory vokatra zany ny fiarahamonina amin'ny faritra maro manerana ny nosy. Andra Rason. Sekoly 10 am'zato ihany eto Antananarivo ary 10 any Toamasina no andraraha ministera amin'ny fahasalamana fanafody fisorohana amin'ny pesta. Tsy fantatry ny mpitondra ny isan'ireo sekoly tsy miankina eto Madagasikara raha nambara ministra ny fahasalamana io tolakandro. Efa misy mivarotra fanafody HTHU hatrany izy ka efa azony rehetra tsy faina eny amin'ny mpivarotra fa ireo toerana vao amin'ny pesta ihany no andraraha amin'ny ministera. Désinfection zany ny sekoly eto Antananarivo sy na Toamasina aloha zany tena tonga dia manomboka ny désinfection dia eo amin'ny any amin'ny 10 am'zato amin'ny eto Antananarivo ny sekoly publika any Toamasina 10 le sekoly privé matetika ndraindray tsy fantana koa raha misy sekoly privé fa be da be loatra le sekoly privé fa manomboka amin'izay publika aloha tsika dia raha misy ary zao koa zavatra tsara fantatsika fa le fanaovana le désinfection ty koa dia vaovao tena ampitaina amintsika zao dia misy amidy eto Madagasikara misy mivarotra an'ilay izy HTH ny anarany. HTH ny anarany. Ka raha misy fianakaviana tianao désinfection an-tranony izy dia fa tsy dia voatery dia afaka manao désinfection izy. Tsy dia DDT intsony HTH ny anarany izy. Fa tsy hoe izay tianao désinfection rehetra dia ministère fahasalamana daholo nanao an'ilay désinfection rehetrarehetra. Fa le désinfection ataon'ny ministère fahasalamana io le toerana anisan'ilay voam-pesta na le anisan'ilay cas suspect na pesta. Efa ela mpanao gazety no nalaitra ny tompony andraikitra momba ny fianakity valana aretina pesta ity saingy nambara mpitondra vao voafeny fianany. Tamin'ny 17 septambra namoaka sarin-tany Madagasikara sy Antotanisa efa misy ny valana aretina pesta ny OMS ankohatra n'Antananarivo renivohitra sy Toamasina voalohany. Efa distrika misy avalam-20 no nisy ity valana aretina ity tamin'io fa 17 septambra io. Toy n'Ambohidratrimo, Ankazobe, Anosy-Beanala, Antananarivo Atsimondrano, Antananarivo Avarandrano, Antananarivo renivohitra, Faratsio, Mahajanga voalohany, Miarinarivo, Moramanga, Toamasina voalohany, Toamasina faharoa, Tsiroan'ny Mandidy, Voahemara. Efa natratra 17 reo namony ihany vokatry ity valana aretina ity. Nilaza nefa fitondrano fa efa voafeny aretina talohan'ny 17 septambra io. Rehefa ny vahiny no namony ihany vokatry ity valana aretina ity, vao nikorapaka ny gouvernemanta malagasy, nilaza mbola tsy voafety valana aretina pesta ity ny farany herinandro lasa teo. Tamin'ny androany, mbola tsy misy nantotanisa mazava avy amin'ny tompony andraikitra momba ny fianakity aretina ity. Manoloana ny fianakity valana aretina pesta eto Madagasikara ity dia nanapa-kevitra ny ankamaroan'ny sekoly tsy miankina eto Antananarivo fa hanidy ny trano fianarana manomboka rahampitsy ary ao anaty fotoana tsy voafetra aloha izany. Nanaitra ny maro ihany koa ny fanambaran'ny sekretera jeneraly ministera fahasalamana omaly fa mahato azy eo valana aretina pesta io. Zavatra miseho zany matoy mipetraka teto hatramin'izao misy zavatra be dia be tsy mbola voakitika eo ka lasena anatin'ny hoe maladie environnementale izy io sy notre environnement foana ho azy io ohatrany tany moyen âge tany amin'ny Eropa tany. Voaporofatra eto
ny tsy fifehezan'ny gouvernemanta malagasy ty valanaretina pesta ity na ino nambara na ino lazain'ny gouvernemanta hoy ny mpanara-baovao dia tsy maintsy isy fiatraikany eo amin'ny sehatra maro eto amin'ny fireneny ty tsy fifehezan'ny gouvernemanta ny valanaretina pesta ity indrindra eo amin'ny sehatra ny fampidiram-bola vahiny amin'ny alala amin'ny fizahan-tany. Nitafatafa tamin'ireo tanora mpianatra ao amin'ny Université Manjanga ny mpiandraikitra ao amin'ny antoko malagasy miaramiainga ny farany herinandro teo. Nisongadina tamin'izany ny fanehoan-kevitra ireo mpianatra milaza fa mila malagasy afaka mifaninana amin'ireo vahiny ny firenena raha te ho tompon'ny tany eto Madagasikara. Tsy ho vita nefa izany raha tsy miditra anatin'ny antoko politika ka miara-miainga ny malagasy rehetra. Fampiofanana sy fifampizarana, fianarana mampiasa ireo teknôlôjia ny serasera vaovao izay natao nandritry ny katro-do io. Tafiditra ao anatin'ny paikadiny MMM izao fampiofanana izao ary ny teo anivon'ny TMMM no tena tomponantoka tamin'izany. Naniozantsika ny vaovao kosa indray dia tsy misy resaka tatoatiny mahakasika ny raharaha Claudine Razaimamonjy. Sarotra ny fanatanterahana ny fanadadiana lalina mahakasika ny raharaha mahavoaroroy azy raha nambarany teo anivon'ny Bianco. Fezora Valy. Nangina tanteraka tato anatin'ny volana vitsivitsy ny raharaha Claudine Razaimamonjy raha ny fanadihadiana natao sy ny nambarany lehiben'ny fonja mbola tanana any amin'ny fonjan'ny Manjakandriana ramatoa Claudine Razaimamonjy. Tsy mbola nahenona tohiny kosa ny mikasika ny fitsarana azy. Tsy fantatra ihany koa ny mikasika ny fanaraha-maso amin'ny maha-olona misazy azy fanao ny solitena ny mpampanolalana na ny contrôle de détenu. Raha ny fanadihadiana natao raharaha efatra amin'ireo enina mahavoaroroy azy no efa lasa eny anivon'ny fitsarana ka nisy ny fampidirana ponja tompon'andraikitra hafa toy ny taleta eo anivon'ny ministeran'ny antany. Sarotra saingy mandeha miandarana hoy ny teo anivon'ny Bianco ny fanadihadiana ho tanterahan'izy ireo hatramin'ny farany raharaha raha ny fanazavana. Ny dossier efa amin'ny fitsarana dia ny fitsarana iny. Raha misy communication tokony atao amin'iny dia ny fitsarana no manao azy. Ny miantoka ny fahatongavana iny any amin'ny didy fitsarana sy ny fanatanterahana ny didy mivoaka eo anjaran'ny fitsarana zay fa tsy anay. Ny dossier en cours d'enquête aty aminay dia za miantoka ary miteny tsisy blocage zany fa tsy maintsy mandeha tonga hatrany amin'ny farany fa ny enquête no sarotra dia mila fotoana elaela kely vao vita ny enquête. Raha ny aty aminay aloha dia tsisy anona tena zany fa tsy maintsy tonga hatrany amin'ny farany tena soa rassuré. Raha tsy ahevina isan'ny nanamafy ny tolon'ny mpitsarany amin'ny ametrahana ny fanjakana tandalana ny ady amin'ny tsy maty manota ary ny fametrahana ny fahaleovantena ny fitsarana ny raharaha Claudine Razaimamonjy. Taoriny nampijirana amponja vonjy maika azy tao amin'ny fonjana Tamora sy taorina ny fifandriranana teny amin'ny Asiera ary ny nandehanany tany Maurice ny 12 Jona 17 raha tsy ahevina no nafindra tany amin'ny fonja natokana ho an'ny vehivavy any Manjakandriana i Claudine Razaimamonjy. Efa bolana mahery aty aoriana mbola mitony fanadihadiana andrasana ny fanatanterahana ny fitsarana azy. Anao grève de solidarité ny SSM raha metoy ny fanitsakitsahan'ny fitondram-panjakana ny zo syndikaly hoy ny fanambarany izy ireo terena iasa ireo mpiasan'ny fitsarana sasany eto Antananarivo hoy ny filohan'ny SMM mikatso kosa ny raharaham-pitsarana any amin'ny faritra. Fanadihadiana io nasaina. Manoloana ny fanitsakitsahan'ny fanjakana ankehitriny ny zo syndikaly izay voarakitra ao anatin'ny lalam-pandrenana sy ireo fifananana iraisam-pirenena. Nanao fanambarana ny eo anivon'ny SSM na ny Solidarité des Syndicats de Madagascar. Nambaran'izy ireo tamin'izany fa metraka eny amin'ny OIT sy ny BIT izy ireo. Azo izany fitarainana izany ihany koa ireo masivovahiny rehetra sy ireo mpiara-mombonantoka ary ny eo anivon'ny CNIDH raha ny nambaran'ny Solidarité des Syndicats de Madagascar hatrany. Ankoatra ireo anatanteraka grève de solidarité ny SSM manoloana ireo fanitsakitsahan'ny mpitondra ny zony raha tsy misy ny valiny mahafapo. Mampandray izahay fa raha mitohy ireo fanitsakatsahana ny zo sy ny fanenjehana mpikiambana mpitarika syndicat dia hanamafy ny hetsika grève de solidarité averina tsara fa raha mitohy ireo fanitsakitsahana ny zo sy ny fanenjehana mpikiambana mpitarika syndicat dia hanamafy ny hetsika grève de solidarité iraisan'ny mpiasa rehetra eto Madagasikara eo amin'ny sehatra tsy miankina sy ny mpiasa-panjakana. Mitohy hatrany ny fitokonan'ny mpitsara sy ny mpirakitra rà manerana ny nosy hoy ny filohan'ny syndicat ny mpitsara eto Madagasikara.
ary teren'ny fanjakana ireo mpitsara miasa eny amin'ny lapan'ny fitsarana nosy amin'izao fotoana izao hoy hatrany ny fanazavana. Tsy Antananarivo ihany akory a Madagasikara fa tsy hoe raha ny terena iasany eto Antananarivo dia ho maty momboka ny hetsika nataon'ny syndicat des magistrats de Madagascar na izany na tsy izany dia mbola miandry foana ihany zay ny fitohizan'ny fanatanterahana ireo fangatana rehetra izay nampanantenain'ny tompon'andraikitra satria efa nahazo ny taratasy izay milaza zareo fa ho tanterana ny andro tompony fa mbola tsy tonga ty apelatananay ka dia rehefa hitanay izay dia miraiky miverina amin'ny fanatanterahana an'izany isika rehetra. Eo ampelantanan'ny fitondram-panjakana araka izany ny ampivo na tsy ny fitsarana manerana nosy. Ny SMM sy ny SGM izay nanambara fa vonona hiverina andray ny asany avy hatrany raha valian'ny fanjakana ny fitakiana izy ireo. No mariny reto syndika ireto kosa nefa fa tsy fampanantenana intsony no andrasan'izy ireo fa vokatra azo tsapain-tanana. Mandra-pahatonga an'izay mikatso ny raharam-pitsarana manerana nosy. Tetika ho fanalavana fepitaona efa madiva ho tapitra sy tetika hanamafisan'orina ny fepitaona manaraka ny fikasiana ny lalam-panorenana tadiavin'ny mpitondra atao mialohan'ny fifidianana filoham-pirenena taona 2024 ho ny antoko leader fanilo sy ny club développement et éthique fanandiny Andra Arson. Tetika politika ho fanalavana fepitaona efa madiva ho tapitra ny fikasan'ny mpitondra hikasika ny lalam-panorenana. Hanamafisan'ny mpitondra ny hijanonana eo amin'ny fitondrana amin'ny mandat manaraka izany hoy ny filoha levitry ny antoko leader fanilo Randrianambinina Alphonse. Aminay io dia tetika hoentina na io analavana an'le fepitaona zay efa akaiky madiva ho tapitra na io tetika hoentina hanamafisana ny hijanonana eo mandat iray manaraka satria raha dininay ny antony arosony zareo dia tsy mitombina ny aminay ohatra ny filazan'ny filoham-pirenena fa hoe article 47 moa lazainy fa ny premier ministre nilaza hoe article 46 hoe le fepitaona ray volana na roa volana dia tsy ampy anatosana ny fifidianana tsy atokisany vahoaka intsony amadibadiany an'io satria zavatra hafa ny mety ho ataony eo hanamafisana ny hijanonana eo mandat manaraka zay ny tetikady mazava ambadika io. Ny mpitondra ankehitriny anefa no tena mpanitsaka ity lalam-panorenana ity hoy hatrany ny filoha levitry ny antoko leader fanilo ka izay intsony no ino azy ireo. Manome andiny vitsivitsy aminao ilazako an'izany ny article 54 dia milaza mazava fa hoe ny maro anisa ny antoko na vondrona antoko maro anisa ao amin'ny anteny miaram-pirenena no manolotra ny premier ministre tsy hitsakitsahany io tsy nanaraka an'izany izy fa dia lista 440 no alefany amin'ny président de la république izy no safidy. Ohatra ny article 72 tsy azo atao ny vadibadika palitao ao anatin'io rehefa lany ao amin'ny anteny miaram-pirenena ny solombavam-bahoaka ny antoko na ny couleur na alany anao ihany no idira hijanonanao. 0 député ny SVM mandat impératif nlazainy lalam-panorenana ny article 167 zay milaza fa ao anatin'ny 12 volana dia tsy maintsy tafajoro ajorony filoham-pirenena lany eo ny haute cour de justice. Efa tsy fotoana iresahana fokontany sy hikasiana lalam-panorenana izao hoy ny filoham-boninahitry ny CDE na ny club développement et éthique Zafy Mahova ny Irina Serge fa aoka ny mpitondra ho avy no hanao izany. Ny sisa manipulation politique. Fa efa tsy fotoana intsony zao satria efa ho tapitra amin'ny mandat filoham-pirenena efa tsy misy herintaona ane zao ny fifidianana dia tokony efa ho avy ka le izy zany noho izay aleo zany filoham-pirenena ho avy mametraka amin'ny fifidianana ny resaka fokontany hoe ho atao collectivité territoriale ve so tsy na veriko tsara raha ny article 2:20 dia afaka tsara hoe olanina ny président fokontany androany fa tsy mila miandry amin'izany collectivité territoriale zany fa okotsika tsy tokony hoe hisy manipulation zany politique satria ambadika politique ny ambadika zay fa aleo zany amin'ny fotoantsika ny ametraka ny rafitra vaovao aoriana amin'ny fifidianana satria ao anatin'ny fifidianana io zany efa ady la politique ny trangeto
ka resaka korotana be zany ny fametrahana azy amin'izay fotoana izay. Hatreto maro ireo antoko politika sy fikambanana maro no naneho hevitra mitsipaka ny fikasan'ny mpitondra ikitika ny lalam-pandrenana. Ny itovian'ireny fanambarana ireny dia ny hoe kajikajy politika hitazomana seza ny antony hitadiavan'ny mpitondra irika hanovana ny lalam-pandrenana. Mbola miandry ny valiny avy amin'ny fitsarana avy momba ny lalam-pandrenana ny lalàna anatiny mifeny CFM na mifanaraka amin'ny lalam-pandrenana na tsy. Miandry araka izany ny fividianana ny birao maharitra. Mioramandry. Isan'ny mitana ny sainy mpanala-baovao amin'izao fotoana izao ny mikasika ilay lavitra natao hanatanteraka ny fampihavana pirenena CFM na ny filan-kevitra ny fampihavana malagasy. Tahory ny fampahafantarana ny anaran'ireo mpikambana miisa 3 ao anatin'ity rafitra ity. Efa nisy ihany koa ny fandrafetana ny lalana anatiny na ny règlement intérieur. Efa eny amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana io lalana anatiny io amin'izao fotoana izao. Mbola tsy naneho ny heviny mikasika ity lalana anatiny ity kosa nefa ireo mpitsara eo anivy ny fitsarana avy na mifanaraka amin'ny lalam-panorenana izany na tsy. Tsy afaka ny roso amin'ny fifidianana ny filohan'ny CFM nefa ireo mpikambana raha tsy mivoaka ny fanapahan-kevitra avy amin'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana. Lankevitry ny fampihavanana malagasy zany CFM dia efa hoe io izy efa hoe hipetraka tsara izy fa kosa tsy mbola afaka tena miasa ara-dalàna raha tsy hoe vita soma tsara ny règlement intérieur. Efa tena vita iny efa voapetraka soma tsara ny amin'ny ACC ka miandry an'izay le contrôle de constitutionnalité zay zany dia voapetraka tsara iny le hoe fifampifezana anatiny zay vao afaka miroso amin'ny fifidianana fa tsy hoe matory aloha zany fa mba hoe tsy maintsy apetraka ara-dalàna hoe ara-dalàna tsara iny rafitra anankiray iny vao azo apetraka zany. Andrasana ao amin'ity herinandro ity ny famohan'ny fitsarana avy ny fanapahan-kevitra ho hiatrany ity mpikambana iray ity. Raha tsy misy ny fiovany tokony hariso amin'ny herinandro avy io ny fifidianana izay ho filoha sy ireo mpikambana anatin'ny biraon'ny CFM. Birao izay entana filoha iray, filoha lefitra isaky ny faritra, ny mpampakateny sy ireo mpanampy azy. Tsy araka ny firotokotoana teny am-boalohany tamin'ny fandrafetana ireo mpikambana andrafitra ity filan-kevitra ity, raha ny fitarazoana eo amin'ny fandinihan'ny fitsarana avy momba lalam-panorenana ny lalàna anatiny mifehy azy. Lafim-baovao hafa kosa indray dia nateny nahitana fiakaran'ny 20 ariary isaky ny litatra ny solika nanomboka omaly raha ny fanazavana azo avy amin'ny ministera tompon'andraikitra. Ny fiakaran'ny sandan'ny vola vahiny no antoniny izany. Miankina betsaka amin'ny vidin'ny solika iraisam-pirenena ny eto amintsika raha ny fanazavan'ny Pahy Toekarena. Fanadininy Michela Ranartson. Tsy tahaka ny isam-bolana ny fanesy izay nahitana fiakarana ny vidin'ny solika eto amintsika nanomboka ny voalohany volana oktobra teo. Fiakarana 20 ariary isaky ny litatra, raha toka 503 ariary ny litatra ny esansa teo aloha, niakatra 703 ariary izany amin'izao. Raha toa kosa ka 3 ariary ny litatra ny gazola teo aloha, niakatra 23 ariary izany amin'izao. Ny fiakaran'ny sandan'ny dolara no niteraka izay fiakarana izay raha ny fanazavan'ny tale generaly ny solika eo anivon'ny ministera ny angovo sy ny akoranafo androany. Miakatra ny tsena iraisam-pirenena sy ny toron'ny devis, toron'ny dolara. Isam-bolana misy samponga ka. Isam-bolana misy sampono raha tsy hoe tsisa maty tabele. Mbola tsy fantatra indray izao miankina amin'ny firany dia manao ny devis. Dia ratsy be ny toron'ny dolara sa miakatra be ny any amin'ny tsena iraisam-pirenena ny tension be tension politique isan-karazany. Ankoatry ny fiakiana ny vidin'ny solika amin'ny sandan'ny vola vahiny sy ny vola malagasy, isan'ny singa iray mamaritra ny vidin'ny solika eto amintsika ihany koa ny vidin'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena. Miankina amin'izay option d'achat ny fomba fanjifana izay ihany koa ny mamaritra ny vidiny raha ny fanazavan'ny Pahy Toekarena nanaovana fanadihadiana. Misy fipetraka koa zany amin'ny fividianana ny solika io amin'ny tsena iraisam-pirenena, misy ny antsoina hoe option d'achat zany. Izany hoe vidiana mialoha ny solika ilaina ohatra ao anatin'ny enim-bolana ho avy dia androany dia efa vidiana izy mba ahafahana miady zany na hoe tsy hiara n'ilay fiovaovan'ny sandam-bola zany. Ireo rehetra io no mamaritra ny fomba fividianana ny solika maneran-tany. Fa raha ao antsika eto Madagasikara manokana dia misy
zavatra izay efa tsindriana ombeniombeny dia ny hoe ny tsy fampin'ny fitehirizantsika ny solika io dia tsy ahafahantsika mahazo tombony betsaka amin'izay le hoe option d'achat zay ka mba ahafahantsika tsy tena hiaran'le fiovaovan'ny vidin'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena dia tokony zany tsika mijery ny fomba rehetra ahafahantsika mampitombo an'izay stockage. Raha ny fanadiadina natao hatrany amin'ireo mpamatsy ara-tsolika miisa 3 eto amintsika saika isam-bolana amin'izao ny famatsiana solika eto Madagasikara. Raha ny vidin'ny solika eo amin'ny tsena iraisam-pirenena tao anatin'ny 3 volana farany mandidina ny $50 ny barilany solika. Tsy voaporovatra amin'izao ny antony nanaovana ny privatisation ny famatsiana solika eto amintsika raha toa ka hitovy toy izao hatrany ny vidy solika amin'ireo mpanjara efatra misy. Ahitana vokan'ny fiara-miasa ivelany eo amin'ny fampandrosoana ny faritra sy ny komuna mihoatra ny fanampiana avy amin'ny fanjakana hoy izy ireo raha ny fanadihadiana natao. Sarotiny kokoa ireo vahiny amin'ny fampiasana ny volana raha toka tsy hita kosa ny ataon'ny fanjakana malagasy eto amintsika. Narindra manana. Miisa 10 ireo faritra no misitraka ny fifanarahana amin'ny vondrom-bahoaka frantsay manoloana ny fampandrosoana ifotony raha ny fanazavana. Antony, manahirana n'ireo lehibe any faritra sy ny ben'ny tanàna no mitrandraka izany fanampiana ivelany izany. Fiara-miasa amin'ny any ivelany tahaka izao ihany koa no isany azon'ny fokontany fanampiana entina ampandrosoana raha ny fanazavana. Tokana amintsika zao raha 20 ny faritra dia 10 ihany ny faritra manana fifanarahana amin'ny faritra ny Frantsa. 20 zany tsisy. Raha izay. Ohatran'izay koa ny commune. Misy faritra raha tenintsika hoe tena raha faritra iny melaka iny Menabe moa ville de Morondava ihany, Atsimo Atsinanana, Atsimo Andrefana, Androya tsy manana fifanarahana amin'ny any ivelany reo. Nefa misy zavatra azo trandrana tokony afana mitrandraka. Niaraka tamin'ny Picardie ny atao hoe Fonds de développement fokontanien. Ny fokontany mihitsy zany misy tetikasa manao lahara-pahamena solitena am-bahoaka dia mampiakatra. Maro be ny traikefa amin'io na dia kely le vola io ny tsy ilaina vola $milliards, millions de dollars kanefa io satria vola iaraha-manao io coopération miaraka io misy anjara boriky ny gasy misy anjara boriky ny vondrom-bahoaka frantsay. Tao anatin'ny 10 taona mitetina 5.7 miliara ireo tetikasa novatsiana ireo vondrom-bahoaka paritra ivelany. Miroso hatrany amin'ny fanaraha-maso ireo tompon'andraikitra vahiny manoloana izany. Lesoka eto amintsika ny tsy fisian'ny sivana eo amin'ny fanomezana fanampiana subvention amin'ny komuna iray. Any ka miankina amin'ny loko politika izany. Manaraka izay ny tsy fahampian'ny fanaraha-maso eny anivony ireny vondrom-bahoaka paritra itsinjara-pahefana. Tahaka ny tranga tamin'ny fanodikodonam-bolam-panjakana tany amin'ny faritra Matsatra ambony. Andrasana ny vokatra eo amin'ny fionan'ireo mpiantsehatra malagasy sy ireo vahiny miisa 700 manomboka ny 4 ka hatramin'ny 9 oktobra ho avy izao eo amin'ny tetikasa ampanjary ny fitsinjaram-pahefana sy ny fampandrosoana. Tsy mbola nisy ny filazana fanemorana na tsy ny fikasan'ny fiadidian'ny Repoblika Amory diaspora malagasy manerana n'izao tontolo izao amin'ny ity volana oktobra ity. Na eo aza ny fiparitany valanaretina pesta sy ny fampitandremana navoakan'ny ministera raham-bahiny frantsay. Fanandina. Ny fiafaran'ny volana oktobra izao no voatondro ho anatanterahana ny colloque eto Antananarivo nikasan'ny fiadidinan'ny Repoblika iantsona ny diaspora malagasy manerana izao tontolo izao hitady fomba hiara-mientana hanarenana ny toe-karem-pirenena izay osa ankehitriny. Hatreto, tsy mbola nisy ny fampahafantarana mikasika ny fampiatoana na tsy ity fivoriana ity. Tsy nahenona feo intsony ny avy ao Ambotsirotra. Manampitrotraka ihany koa ny fiparitahan'ny valanaretina pesta eto Madagasikara, indrindra eto Antananarivo renivohitra, toerana nikasana tanterahana ny fivoriana. Nisy ihany koa ny fanambaran'ny Quai d'Orsay tamin'ny fiatombohan'ny volana ity, izay nampitandrana ireo mpandeha mikasa ao atsy Madagasikara andray fepetra manokana manoloana ny fiparitahan'ny valanaretina pesta eto amintsika. Ankoatra izay, ny fiafaran'ny volana aogositra lasa teo ihany koa nilaza ny filohan'ny zanaky Madagasikara ny ampelezana mivondrona ao anatin'ny fikambanana ZAM fa mizarazara ny hevitra ireo malagasy monina ny ivelany mahakasika ny fanatanterahana ity fionana izay kasaina tao eto Antananarivo ity. Miandry ny fanampanazavana avy eny Ambotsirotra ny mpanara-baovao na ho tanterahana ihany ity fionam-ben'ny diaspora malagasy izay efa nankalazaina volana maro teto an-tanindrazana ity na tsy.
tahaka ny mahazatra alohanana rahantsika ny toy ny vaovao ireto misy dokavarotra. Pour une gestion optimale de votre consommation carburant, choisissez la sécurité avec la carte Galana, utilisable dans toutes les stations-service, zéro frais, pratique et sécurisé. Un système de paiement facile à utiliser pour une large gamme de produits et services. Disponible en prépayé ou en post-payé dans les agences Galana dans tout Madagascar. Facilitez-vous la vie avec la carte. Galana, notre énergie à votre service. Chez Géant du Meuble, toutes les tendances déco sont réunies pour donner le temps à votre intérieur. Salon en tissu à partir de 2 500 000 $. Pour agrémenter votre mobilier, pour concevoir, aménager et décorer votre salle à manger de manière originale, découvrez de nombreuses idées innovantes dans notre showroom. Et notre large choix de chambres à coucher pour une pièce cosy et design où coexistent l'intime et le repos. Géant du Meuble, bien moins cher, bien chez soi. Géant du Meuble, Tanzbat et Béorirk, téléphone 22 571 73. Promo rentrée. La fibre Baitelma est à seulement 249 000 $. Partout à Madagascar, vite installé. Illimité. Ultra rapide. Seulement à 249 000 $. La fibre Baitelma, c'est maintenant. Telma, numéro 1 de l'Internet à Madagascar. Une dose de chaleur et attendre le temps qu'il faut pour cueillir le goût. Chez Le Sieur, nous récoltons votre confiance en allant chercher le meilleur des œufs frais chez eux. Avant de les confier à des mains expertes. Chez nous. Et vous donner le meilleur de la mayonnaise. Chez vous. Et les huiles Le Sieur sont aussi les meilleures. Plus qu'une identité, c'est une valeur. Plus qu'un choix, c'est une passion. Le Salon de l'Auto 11e édition, organisé par le GCAM au CCI VAT du 5 au 8 octobre 2017. Nouveautés automobiles, rencontres professionnelles, achats de véhicules et accessoires. Participez à la tombola SMS en envoyant Salon Auto Espace non complet au 034 34 00 777 et gagnez une voiture neuve. Sponsor officiel Telma, partenaire officiel BNI Madagascar, Total Madagascar. Le Salon de l'Auto 11e édition au CCI VAT du 5 au 8 octobre 2017. Pour une gestion optimale de votre consommation carburant, choisissez la sécurité avec la carte Galana, utilisable dans toutes les stations-service, zéro frais, pratique et sécurisé. Un système de paiement facile à utiliser pour une large gamme de produits et services. Disponible en prépayé ou en post-payé dans les agences Galana dans tout Madagascar. Facilitez-vous la vie avec la carte. Galana, notre énergie à votre service. Verina eto amin'ny fampalalam-baovao isika manodidina ny 7 ireo taxiville mampiasa ny lanterne vaovao izay mampisy olana eo amin'ny mpitondra fiarakaretsaka sy ny commune Antananarivo renivohitra. Fanontaniana maro no nipetraka inona ny tombony ho amin'ny mpitondra taxi ary indrindra moa inona ny tombony ho an'ireo mpanjifa amin'izany. Kaetan Andriatsilavo. Fanontaniana maro no napetraka tamin'ny tompon'andraikitry ny orinasa tsy miankina nandray ny fanovana ny lanterne ny taxi eto Antananarivo renivohitra. Tsy misy ifandraisana amin'ny commune izany raha ny fanazavana azo ary manana tombony ny tompon'ny taxi sy ilay mpamily. Fifanarahanay miaraka amin'ny taxi dia efa bolana. Efa bolana zany hoe 4 mois renouvelable vita le efa bolana afaka manohy le olona na mijanona. Vita le efa bolana dia mahazo an'ilay tombontsoa amenan'ilay hoe bonus izany 3 alina ariary. Raha misy fahasimbana ianao nanontany hoe raha ohatra simba ilay izy resabe tokoa le hoe raha simba raha very raha simba izy io izy aloha vita amin'ny matera mafy. Raha simba izy io dia solonay maimaimpona fa kosa aloha ny anoloana an'ilay izy dia entina tily izy mba hozahana hoe mbola azo amboarina ve le izy na hoe tsy azo amboarina intsony. Ohatra moa izy hoe tsy azo amboarina intsony
dia soloanay vaovao tsisy vola alohan'le mpitondra taxi. Mahazo tombony ihany koa ny mpanjifa amin'ny resaka sécurité eny an-dalana raha ny fanazavana hatrany. Tanjona amin'izany ny ampiena ireo veretana sy ny fanafiana anaty taxi. Sy ny volanay zay mahafanty lanterne ity. I lanterne io le niteneko misy hologramme ao arinany ao dia identifiable tsara mihitsy zany le izy io. Mety tsy hoe mety fa tena manana sécurité le olona mitondra ny lanterne io. Raha ohatra ka taxi misy le lanterne lehibe nitengenany dia sécurisé tsara le olona ao anatiny. Iny zany hita ao daholo identification le automobile mitondra azy. Numéro automobile, numéro licence, numéro misy momba ny automobile rehetra zany na ny tompony aza dia identifié ao anatiny. Fa na numéro de téléphone le chauffeur zany tsisy aminareo amin'izay fotoana zay. Ao daholo koa, voaray ao daholo. Le renseignement mahakasika ny automobile zany dia ao daholo. Zay ny tenenako hoe automobile ara-dalàna ihany no afaka miara-miasa aminay, taxi ara-dalàna. Raha vao clandestin hoe taxi tsy ara-dalàna zany tsy afaka miara-miasa aminay. Fanatsarana no atao saingy mbola maro ireo mpitondra taxi tsy resy lahatra amin'ny fanovana raha mitaha amin'ireo efa miroso amin'izany. Raha maniry zavatra tsara zany tsy maintsy misy zavatra hoe avozina zany. Misy fitenenana malagasy zay hoe ny tanàna nandrina ve tiako nenana nefa ny satana nandrina tsy aloha. Zany hoe raha te hanao an'le asa mba hoe amatianina kokoa zany amin'le asa zay atao ty taxi ty dia tokony anaiky ny fandaminana sy atao hoe fanatsarana ho amin'izay satria tsy zavatra tonga tsara ho azy zany mihitsy raha tsy mandray hoe dingana ho amin'izay hoe fanatsarana zay le toetsaina mihitsy zany hoe mba te hanana zavatra tsara izay zany manosika amin'izy. Manodidina ny 70 amin'ireo Amanarivo ny atreto ireo taxi miasa eto Antananarivo renivohitra no mampiasa ity lanterne vaovao ity. Ny tsy fisian'ny fandriam-pahalemana no mandrisika ny olona anatitra ny volany eny anivon'ny banky sy ny trano fitehirizam-bola maro samihafa na izany aza. Mbola azo lazaina ho ambany tany malagasy mampiasa ireny banky ireny. Mioramanitra. Samy manana ny fahazarany ny tsirairay ny amin'ny fitehirizana vola. Misy ireo mitahirizana ao an-trano, misy ihany koa ny mampiasa vola ny amin'ny fiompiana, fambolena, ny varotra madinika sy ny maro hafa. Misy ihany koa anefa ny misafidy anaty trano vola eny anivon'ireo banky sy ny trano mpikirakira vola isan-karazany. Ny lafiny fandriam-pahalemana amin'ny ankapobeny no manosika ireo olom-pirenena anaty trano vola eny anivon'ireny toerana ireny. Na izany aza, misy ihany koa ireo olona tsy mampiasa sy misitraka izany noho ny tsy fananam-bola sy ny tsy fananan'asa. Le resaka le sécurité aloha tena voalohany indrindra le nampatonga manametaka vola. Ohatran'izay? Eo koa zany le izy indraindray amin'le toerana eo ihany zay zany tena basiny tsy dia hitako sy lasay. Patsony ny fandriam-pahalemana moa tsy amin'izao fotoana. Izy efa fombako mihitsy hatramin'izay niainako mihitsy. Na mandray karama ry za moa efa retraite dia virement bancaire foana. Samy zao tena tsy anasa dia izay tsy hitako izay nanaovana anazy. Tahiry volana ny banky. Inona mety anton'izay? Ka tsy mantsy ampy ilay vola miditra dia izay hita hoanina, izay hita hoanina. Ianao zao tena ohatranao mbola eo amin'ny fitadiavana asa ianao. Tsisy aloha zany le tena tena marina. Rehefa misy azontsika terina keza. Na izany aza, mbola ambany ny tany malagasy mampiasa vola amin'ny alalan'ny banky eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Raha ny zava-misy anefa, tokony ho ampy ho an'ny filan'ny malagasy ireo karazana banky misy eto an-toerana. Ny fahitanay azy ny opérateur actif amin'ny secteur financier aloha zany atsika Madagasikara raha ny antontanisa dia mihoatra ny 10 eo izy ireo. Azo lazaina ihany izay fa efa tena hoe miroborobo ny sehatry ny vola ho antsika eto Madagasikara. Na izany na tsy izany ihany koa anefa dia mbola ambany dia ambany ny tahany hoe olona zany miditra ao anatin'izay sehatry ny vola izay raha ny vahoaka zany no resahana. Araka izany na eo ary izay hoe efa ambony ny isa ny ireo acteur actif raha ny tontolon'ny vola ho antsika eto Madagasikara izay mbola be dia be nefa ny vahoaka sy mbola misitraka an'izay tolotra izay dia mety hoe mbola misy zany ny famporisihana. Tsy mitsahatra mitombo isan-trano ireo banky sy toerana mikirakira vola isan-karazany eto Madagasikara amin'izao fotoana izao. Raha ny fanadihadiana natao, ireo orinasa na miankina na tsy miankina amin'ny fanjakana efa samy mampiasa ny banky amin'ny fanakalozana atao amin'ireo mpiasa na ihany koa ireo mpamatsy fitaovana ny orinasa.
toy izany koa ny ataon'ireo sekoly mikasika ny fanefanana isam-pianarana sy ireo vola tsy maintsy efaina rehetra. Ny mponina ny Ambohidratrimo sy ny manodidina indray tamin'ity androan'ity nivarotan'ny vehivavy malagasy miaramiainga fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary. Mangataka ny toizan'izany hetsika izany hatramin'ny volana Desambra ireo ray aman-dren'ny mpianatra. Manadiny Andra Arson. Ny fampitadiavana tao an-tsenana Ambohidratrimo androany maraina, ny toerana izay nivarotan'ny vehivavy malagasy miaramiainga ireo fitaovam-pianarana mora vidy, hoentina hanampy ireo ray aman-dreny amin'izao fidiran'ny mpianatra izao. Nilaza ho afa-po ireo nisitraka izany. Misy fihenam-bidy ilay fitaovam-pianatra sady mora. Nanampy ana mihitsy ilay fitaovana. Misy fihenam-bidy teto daholo nividiko fitaovan'ny zanako sady mora. Azo irirana na vidiny. Mora ilay fitaovana tamin'ny MMM. Nahazo fihenam-bidy zany tamin'ny MMM mora ny vidina cahier, misy pourcentage. Nanampy ny ray aman-dreny izy, natramina stylo, protezy, complet zany zavatra namidiny teto dia misy fihenam-bidy avy hatrany. Tokony hitohy foana isan-taona zany. Mangataka ny aretan'ny hetsika anatin'ny fotoana maharitra ireo mponina. Foana sa zay zao tokony efa nanontany. Ohatrany hoe talata zoma zany mitohy foana lizy. Isa-taona. Telo be nisy nangataka mihitsy teto hoe raha amin'ny zoma indray raha dia ny angaviana zany mba tokony mba matrapatapitra teo anty na tokony mba hitohy satria mbola betsaka ilay mandrapatapitra ny vakansa zany tokony izy foana talata sy zoma dia manendrika tsena eto tonga ny Desambra. Miezaka manantona ny vahoaka ny malagasy miaramiainga. Hetsika maro no efa natao ho fitsinjovana manokana ny vahoaka hoy ny mpikambana MMM Ambohidratrimo sady birao politika ny antoko malagasy miaramiainga Rakotoson Odon. Ny MMM zany dia miezaka manantona ny vahoaka amin'izao fahasahiranana mianjady amin'ny firenena sy ny mianjady amin'ny vahoaka izao. Tsy reto hetsika famarotana ny fitaovam-pianarana ireto ihany ny hetsika ataon'ny MMM fa maro no sehatra anampin'ny MMM amin'ny vahoaka raha tsy hitentsika afa-tsy ny forazaza fao be izay nahitana fahombiazana sy ny fampianarana ireo tsy mamaky teny izay tena nahitana fahombiazana mihitsy. Ary tsy tamin'ity taona ity ihany no nanaovana izany fa taona maro misesisesy nefa nanaovan'ny MMM izay hetsika rehetra izay. Itoy rahampitso eny amin'ny komina Imeritsy Atosika ity hetsika sosialy fivarotana fitaovam-pianarana amin'ny vidiny mirary ataon'ny vehivavy malagasy miaramiainga ity. Nanomboka tamin'ny fomba ofisialy omaly ny taom-pianarana 17 taterina aminao anatin'ity fanadadiana manaraka ity nivokatry ny fanadadiana raha Cool TV FM sy ny agence capsule mahakasika ny nanamarika tamin'ity fidiran'ny mpianatra ity. Michel Aranarzona. Inona nanamarika anao tamin'ity fidiran'ny mpianatra ity? Io indray ny fanontaniana napetraky ny Cool TV FM sy ny agence capsule tamin'ny olom-pirenena miisa 900 teto Andrenivohitra ny 2020 sy ny 17 septambra teo. Valon'ny tokana no safidianana tamin'izany. 770 isanjato ny olona nanontaniana no laza fa ny fiakarany vidin'ny fitaovam-pianarana. 770 isanjato ny laza fa ny fitombon'ny fimpitona ianaran'ny mpianatra. 90 isanjato ny laza fa ny fitombon'ny fitoanan'ny fiarakodia ary ny 320 isanjato ny laza fa antony hafa. Raha ny fanazavan'ny mpandinika fiarahamonina zary lasa olana ho an'ny ray aman-dren'ny mpianatra ny resaka famidirana mpianatra indrindra amin'izao vanim-potoana iainantsika izao. Isy moa zany tato anatin'ny taona maromaro zay tsika tena lasa manan'olana be dia be mihitsy amin'ilay fidiran'ny mpianatra. Mahazava ho azy ary tsy azo lavina fa tena azo lazaina hoe fotoana lehibe izay mahasarotra indrindra ny ray aman-dren'ny mpianatra zany zao ilay fidiran'ny mpianatra. Ny olana raha entimanana ao anatin'izany dia misy fiovana be zany na ny fandaminam-potoana ny any amin'ny isa-tokantrano any aza. Mifandraika amin'ilay fahasahirana firenena ilay izy dia ny hoe menamenina ny ray aman-dren'ny mpianatra. Miakatra daholo ny rehetrarehetra. Tsy mahagaga zany satria mifandraika io amin'ny fahasarotan'ny ara-ekonomika izay iainan'ny firenentsika amin'izao fotoana. Ny amin'ity fidirana ity aloha vitan'ilay ray aman-dreny ihany. Tsy maintsy hikarika vola izy mahita ray aman-dreny be dia be mitrosa atsy mitrosa roa ho vitany amin'ity fa rehefa avy eo no anahy-kely mihitsy afaka ray vola na sy ny aorindrindran'izay ahoana ny anerana ny trosa ahoana ny anaovana an'izao. Lafiny maromaro ihany koa no mila hatsaraina eo amin'ny sehatry ny fampianarana izay raha ny fanazavan'ny mpandinika fiarahamonina hatrany. Olana goavana mipetraka amin'izao ny faharisarisan'ny ray aman-dreny izay zary lasa fahazarana sy isan'ny mampiana janaka. Nanamarika ihany koa antsikarotra eny amin'ny fiarahamonina eny
ohatra ny efa laza hoe fampianarana dia atao fa tsy tena misy fanantenana lalina ny ampon'le ray aman-dreny. Tsy ohatrany tsy tena iny be zany le izy fa de hoe zavatra efa tokony atao fotsiny ity dia atao de ohatr'izay ny zavatra hitako tika zany motivation an'ny parents, motivation ray aman-dreny zany hitako hoe marisarisa ihany na de hoe sarotra le izy na mianatra na tsy mianatra de ohatrany mitovy foana le zava-misy ary tsy izany miteny an'izany na ny fanadihadiana nataon'ny ministera ny fampianarana de miteny an'izany sy ny niarahany tamin'ny partenaire. Na mianatra na tsy mianatra de misy problème foana, tsy mahita asa foana ianao rindrina de lasa ohatra nefa fomba sisa zany atao fa tsy de anatenan-javatra lehibe le fampianarana ny ankizy de izay ny hitako ao anaty fiarahamonina. Na izany na izany ho an'ny malagasy ny fianarana ny lova tsara indrindra. Nanomboka tamin'ny fomba ofisialy omaly ny taom-pianarana 17 sy 20, 12 volana amin'ny ankapobeny ny faharetan'izany ao anatin'ny fanatsarana ataon'ny ministera ny fampianarana. Manomboka ny volana oktobra ary mifarana amin'ny volana septambra 17 sy 20. Izany hoe 12 volana mandoa saram-pianarana ny ray aman-dreny amin'ny tsy taom-pianarana 17 sy 20, 17 sy 20 ity. Vaovao ara-panatanjahantena kosa indray dia mitony fifaninanana fiadiana ho tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny taranja atotoondry izay karakarain'ny federasiona ligue paritra 10 amin'ireo 12 nandray anjara tamin'izany. Maranjona. Atotoso somatsara tetsy amin'ny kianjan'ny Tafimamasina fifaninanana tamin'ny fiadiana tompon-dakan'i Madagasikara eo amin'ny atotondry izay teo ambany ny fiahian'ny federasiona malagasy. Iarahatra fa hitanareo fa efa tena miakatra dia miakatra tokoa ny avy teknika ny atotondry. Profon'izany reo jeune hitana efa nanao maly reo tena hita fa tena ohatrany hoe efa elita mihitsy rahalahy zany nefa nitaonandrareo mbola kely zay zany midika fa tena miakatra dia miakatra. Izahay nefa ny ankehitriny 10 ny ligy tonga amin'ny 13 ny anakiroa tamin'ireo 3 ambin'ireo nanao fialan-tsiny hitanareo mielaka zany tena lavitra dia lavitra ny lalana raha tsy ny insécurité ny an-dalana ao ihany koa aloatra mangoro zay niala-tsiny satria noho ny faratrano atletandrareo tamin'ny nanao entraînement zany anakiroa no natonga an'izay dia manahirana be izy raha ray fotsiny zay niakatrany fa aloha manaraka zay président ny anao fa ny tsy tonga fotsiny zany sao dia iboiny zay mba angatanay andefasanay moa zany demande d'explication inona ny antony tsy natonga avy amboiny namoaka fanambarana ihany koa izy ireo tao aoriany izany fa misy ireo ligue roa izay nosaziana reto olona reto zany dia nahato aloha amin'ny tsy mandray andraikitra amin'ny atotondry reto aloha zany fanapahan-kevitra satria hita fa misandoka andraikitra mangataka fivoriana any amin'ireo ligue hoe fivorian'ny ligue eto Antananarivo dia ao zany hoe ny antony anasaziana azy dia misandoka andraikitra sy manakorotana ny atotondry dia Razafindrezato Aurélien entraîneur avy an-Tamatavy izy io sy Adji Manuel Constantin Medara izay entraîneur encore vice président fédération io sady filohana ligue any Boiny izy ny CTR any Boiny dia zany ve ny andraikitra dia manao an'izay misandoka andraikitra sy manakorotana ny atotondry dia ato aloha reo zany tsy mahazo mikitika boxa mandrapatonga ny fivoriam-bean'ny assemblée générale ny atotondry. Mazava zany izay fitsipika napetraky ny federasiona malagasy ho an'ny atotondry eto Madagasikara ity ary mifampiroboroboana ny sehatra rehetra ao anatin'izany no tanjon'izy ireo ary ametraka tontolo tsara eo amin'ny sehatra raisam-pirenena indray i Madagasikara. Maresaka iraisam-pirenena kosa indray dia lehilahy ray mpitantam-bola 17 taona io no nanao fitifirana tao Las Vegas ny alahady ifo alatsinainy teo. Tafiakatra 720 ireo namony ainy vokatra izany. Fanadina eo amin'ny sariny France 24. Olona maro tao Las Vegas nandritra ny festivalin'ny mozika country. Tambola efa nisotro ronono Stéphane Paddock 720 taona raha toka voalaza ho ny Eta Islamika no ambadiky ny Trangindy tsy resy lahatra amin'izany ny Amerikanina nahitan'ireo mpanao fanadihadiana fitaovam-piadiana sy basy 20 isa tao amin'ny trano fonenany tao Mesquite 20 kilometatra mialan'ny Las Vegas. Nisy bomba maro ihany koa tao aminy dia hoy ny shérif. Nisy fisavana trano hafa natao tao Reno tanànan'i Nevada 900 kilometatra mialan'ny Las Vegas. Tsy fantatra treto ny antony firan'ity lehilahy ity ireo vahoaka. Raha ny nambarany manodidina azy, olona tsy tia mipopotra izy saingy tia sy mpandeha casino. Nanambarany rahalahiny fa nandefa sy maiso taminy izy mialohana amin'ny ny olona. Laza fa nahazo vola $10,000 tamin'ny filalaovana poker.
tsy tao anatina fikambanana politika sy fikambanana ara-pivavahana izy io araka ny tatitra farany tafiakatra 7 isa ireo namoiny ainy tamin'ity tranga atao Las Vegas ity. Alohan'ny sarana daverina aminao ireo vaovao nisongadina tamin'ity alina ity. Tsy voafehy ny fianaky ny aretina pesta eto Madagasikara. Tsy ampy ny fanomezam-baovao vokatry ny fifanilahana andraikitra eo amin'ny tompona andraikitra Isatsokajana misavorovoro vokatry izany ny fiarahamonina. Tsy mbola nivalian'ny fanjakana ny fangatahany seni amin'ny famoahana amin'ny fomba ofisialy ny datim-pividianana raha ny fanazavan'ny filohan'ny seni tamin'ity androany ity. Miandry amin'izay hatrany izy ireo vao afaka miroso amin'ny fikarakarana rehetra. Ary farany moa dia tsy misy resaka tatoato ny mahakasika ny raha Claudine Razaimamonjy. Sarotra ny fanatanterahana ny fanadadiana lalina mahakasika ny raha mahavoaroroy azy raha ny nambarany teo anivany Bianco. Izay mamarana ny vaovao tamin'ity alina ity ankasitrany ianao nanaraka izany. Soava tsara daholo tompoko. La 4G by Telma vous a présenté Nivavao. La couche moelle fixe est beaucoup plus absorbante que les autres couches connues. Narainoto ni fampalalambavao niaraka tamin'ny couche molle fixe. Pour tous vos projets de construction ou de rénovation. Narainoto ni fampalalambavao niaraka tamin'ny Soca Vitre. Soca Vitre, très sincèrement à votre service. Bonjour. Bonjour. Narainoto ni vaovao niaraka tamin'ny bonjour. Juantsika jiaby.